tsy fanarenana ny tanàna no mibaiko a an'Andriamatoa Marikaravalomanana. Nitondra inona ho an'tanàna an'Antananarivo Andriamatoa Marikaravalomanana tamin'izy nitondra tamin'ny alalan'ny vadiny. Za dia resy lahatra fa tsy tsara ho an'ny fitantanana an'tanàna an'Antananarivo ny fianakaviana Ravalomanana. Me miakatra isan'andro isan'andro ny maripana manoloana ny resaka fifidianana be ny tanàna manerana ny Madagasikara, indrindraindrindra moa fa ny any amin'ny faritra Mahajanga ahitana ny resaka fitorianan'ny kandida Rivo Rakotovao sy ny eto Antananarivo renivohitra manoloana ny tsy fahafahan'ny filoha teo aloha Marikaravalomanana nirotsaka ho be ny tanàna sy ny filatsahan-kofidian'ny zanany Tojo Ravalomanana. Horesadretsahana tao anatin'ity video ity indray ny makasika ny eto Antananarivo manokana. Efa nivoaka moa ny anaran'ireo vonona hirotsaka kandida ho fidiana be ny tanàna ary efa mifarana rahateo koa ny fandefasana ny antota taratasy hirotsahana amin'ity fifidianana ity. Fantatra fa 7 ireo kandida nanatitra an'izany antota taratasy firotsahana ho fidiana ho be ny tanàna eto Antananarivo renivohitra izany araka ny vaovao nivoaka tamin'ny Ainao Manjery sy ny gazety maro isan-karazany ary ny tambazotra tserasera sosialy. Araka ny efa voalaza teo dia ahitana ny Tojo Ravalomanana izay anisan'ny tena niteraka resa be sy ady hevitra marobe manerana ny tambazotra tserasera sosialy sy ny Ainao Manjery isan-karazany. I Tojo Ravalomanana izany no solotena natolotry ny antoko Tim. Manaraka izany dia misy an'i Tahina Razafinjoelina izay efa nirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena tamin'ny taona 2022 lasa teo ary niaraka nanao ny hetsika fotsy tamin'ny C11 izay tsy dia nahitana fahombiazana firy. Irotsaka ho fidiana ho be ny tanàna ihany koa i Arilala Ramanantsoa kandida vavitokana eto Antananarivo renivohitra avy amin'ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina. I Gasikara Fenosoa ihany koa dia nirotsaka ho fidiana ho be ny tanàna na dia voatsela aza no lany solombavam-bahoaka tao amin'ny boriboritany fahatelo. Mirotsaka amin'ny alalan'ny Mouvement Gasikara izy. Eo ihany koa i Razanamasindriny kandidany Iarivo Mandroso, i Monjaroindefo kandida tsy miankina ary ny farany dia i Randriamampionina Joseph Martin avy amin'ny RTF. Maro dia maro naneho hevitra mahakasika amin'ny firotsahan'ireo kandida fito ireo fa notsongaina manokana tamin'izany ny fanehoan-kevitry ny ministra teo aloha Lalatiana Henriette Rakotondrazafy izay manana ny fiheverany manokana ny tena mety sy tokony ho ataon'ny vahoakana Antananarivo manoloana an'ity fifidianana be ny tanàna ity. Tao amin'ny fandaharana data nadinika ambany tafitrano tao amin'ny fahitalavitra vivay Lalatiana Henriette Rakotondrazafy ministra teo aloha tamin'ny 7/20 ny volana septambra lasa teo no niresaka sy nanambara tamin'ny fomba ofisialy fa ho an'Antananarivo renivohitra manokana dia manohana tanteraka ny kandida avy amin'ny isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina izy. Kandida vavitokana dia tsy iza fa i Arilala Ramanantsoa. I Arilala Ramanantsoa izany no tena maharesy lahatra ny ministra teo aloha Lalatiana Henriette Rakotondrazafy sy azo antoka fa ahavita anarina ny tanàna Antananarivo araka ity voalazan'ity. Ao anatin'ny vovonana Armada izay ao anatin'ny isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina izay manohana Andriamatoa Arilala Ramanantsoa. Ho ahy manokana aloha amavehivavy a mpitarika ny toko politika mpanao politika vehivavy a dia misy solidarité féminine zany, misy firaisankina mavehivavy ary za nefa nitenan'izay mihitsy hoe na rehefa vehivavy ka vonina manao engagement mirotsaka ny sehatra tahaka n'io atao Andriamatoa Arilala Ramanantsoa io a dia heveriko fa miendrika toanana foana. Za kosa eto nefa mbola miandry ny programmany hoe inona no arosony ary vonina hifanampy mihitsy amin'izay programma izay satria mba efa nahalala ny tao anatin'ny tanànana Antananarivo. Fa ray izany aloha dia apetrako izay hoe eo izany ny firaisankina mavehivavy avy rehefa napetrako izay. Faharoa, Ramatoa Arilala Ramanantsoa mivavitokana amin'ireo kandida rehetra. Rehefa jereko tena manana fahasahiana ary mendrim-piderana ny fahasahiana tsy imorany Jean-Claude, tena hoe mame courage aza e, mampirisika aza satria tena mazana be ny zavatra miandry azy. Ary izay moa noteneniko hoe mino aho fa efa norefesiny tsara, efa nimesureny tsara zany ny alehibe an'izay fanamby miandry azy hitantana
irotsaka ho fidina izay sy tantana ny tanana satria lalina loatra amin'ny fahavoazan'ny tanana antsika, ilay fanarenana mazana be, ahoana ny fandaminana miaraka amin'ny faritra amoron-dalana satria tsy maintsy alamina amin'ny faritra amoron-dalana. Mila averina zany ny maha renivohitra, renivohitra ny renivohitra an'Antananarivo e. Amin'ity ministra teo aloha ity dia mazava tsara fa tsy dia misy programa nasa mazava ireo kandida hafa. Tsy mahafeno ny fepetra tadiaviny ankoatra ny kandida avy amin'ny Irimarana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina dia tsy iza fa i Arilala Ramanantsoa. Ankoatr'izay dia ny kandida Razanamasindrina nolazainy tamin'ny fomba mazava sady mahitsy fa tsy hitany mihitsy ny zavatra tena mba ho ataon'ireo kandida ireo ankoatran'izay efa noteneniny teo. Fa na dia izany aza dia i Arilala Ramanantsoa ihany aminy no ny tena mahavita azy. Tao anatin'izany moa dia nampitahiny tamin'ny Estera izay hita ao anatin'ny soratra masina mihitsy ny kandida Arilala Ramanantsoa noho ny fahasahiny mandray andraikitra ho an'ny firenena, na dia hita aza fa ho mafy ny fitantanana ny ity tanàna Antananarivo ity. Tsy hoe mbola mandeha anjampany zany izahay ohatrany hoe ireo kandida hafa ireo a esoriko Andriamatondriana Razanamasy satria izy eniko mba ny teny izy a, ary hitako mazava hoe teny soridalana ataony, fa ny ambiny tsy hitako hoe anao inona, tena ilako tseny aminao Jean Claude Randriamalala, fa tsy hitako ny ambiny zany hoe inona ny tena mba ho ataony zareo akoatra ny Ramatoa Arilala Ramanantsoa. Ary averiko foana ho a manana fahasahiny ny vehivavy iny matoa nasany latsaka tamin'izao, betsaka ny teny hoe mamony tena nge, mamony tena nge amin'ilay situation an'ilay tanàna e. Fa kosa izy tena izy zany ohatra n'ilay ao anatin'ny bokyny soratra masina hoe ataoko ahoana hoy Estera mpanjaka vavy, ataoko ahoana hoy izy no fijery ny loza manjohany ity fireneko ity, dia mety ny tena an'izay izy hoe ataoko ahoana moa ny fijery fotsiny an'ity tanànana Antananarivo ity, efa nanana andraikitra tsy ampy ahafahako manatanteraka ny fanarenana, ny assainissement, ny fanadiovana, ny fanatsarana, ny fanarenana, fanamboarana n'ity tanànana Antananarivo ity na PDSA, ka aleo tohizana anana monda anankiray. Ohatran'izay nge zany le lôjika, misy lôjika zany ny antony anohanana an'le olona, fa manampy an'ilay hoe na dia isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina sy izahay a dia mbola mba mandinika ihany koa mandanjalanja ny zavatra misy. Izany hoe i Arilala Ramanantsoa no mendrika ho ben'ny tanàna amin'ity tanàna Antananarivo ity araka ny voalazan'ity ministra teo aloha ity Lalatiana Henriette Rakotondrazafy. Eo ihany moa izany fa misy hafatra tiany Lalatiana Rakotondrazafy ho ampitaina amintsika vahoaka malagasy izay fidin'ny ben'ny tanàna manerana ny nosy, fa indrindraindrindra moa fa ny eto Antananarivo renivohitra. Ny zavatra tadiaviny dia izao: tokony mba hoe olona manana programa nasa mazava tsara sady mety amin'ny tanàna Antananarivo, mahafantatra tsara ny tanàna Antananarivo renivohitra sy ny olana mianjady eto amin'ity tanàna ity no fidiana ho izy fa tsy hitsangan'olona. Noho izany dia manao antsoavo amintsika vahoaka malagasy, indrindra moa isika izay vahoaka n'Antananarivo renivohitra ity ministra teo aloha ity, araka ny voalazany sy naverimberiny matetika tato amin'ity fandaharana data ity, ny mba andiniana tsara ny programa ary izay fandaharana asa ampiarina an'Antananarivo no tokony ho fidiana. Nambarany mazava tsara ihany koa fa ny tenany dia mahafantatra tsara hoe inona avy ny olana tena mila vahana eto amintsika eto Antananarivo renivohitra eto, fa ny tena olana lehibe indrindra aloha amin'izao dia ny resaka hetra. Nazavainy moa fa tena sahirana dia sahirana ny tanàna Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao, indrindra fa amin'ny fampidirana hetra, satria maro ireo olona tsy mandohan'izany. Noho izany dia kandida izay vonina ny amaza resaka hetra izay no tena ilaina Antananarivo renivohitra hoy Lalatiana Henriette Rakotondrazafy, satria rehefa tsy voalohany hetra dia tsy manambola ny kommunina ary tsy misy mandeha amin'izay laona ny asa manandraikitra ahafahana mandroso ny tanàna Antananarivo renivohitra. Ankoatr'izay dia ny resaka ny mahakasika ny firotsahan'ny Tojo Ravalomanana izay zanaky Marika Ravalomanana ho fidiana ho ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra ihany koa ity ministra teo aloha ity. Mitaona ny vahoaka n'Antananarivo renivohitra i Lalatiana Henriette Rakotondrazafy mba tsy hifidy ny kandida Tojo Ravalomanana raha ohatra ka tsy ny zavatra hoentiny anatsarana n'Antananarivo renivohitra no hojerena, fa hoe amin'ny mahazanaky ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana azy fotsiny.
Ny antony satria sary efa miverina foana io zavatra io amin'ny lalatiana Henriette Rakotondrazafy. Araka ny nambarany mantsy dia efa teo i Lalaora Valomanana fa tsy takory izay zavatra nataony teo fa vao maika ara namotika ny tanàna Antananarivo renivohitra ho hiatrahany lalatiana Henriette Rakotondrazafy. Dia mba oka ampitindra mitoraka ity mba te hiteny an'izay a, oka mba hitsara amin'ny alalan'ny programma ny mpividy fa tsy tsangan'olona na anarana no andeha ho jerena ao anatiny satria ity zanakidada dia tokony ho io no fidiana kanefa tsy fantatra ny programany efa zany ary zaty everiko fa tsara toerana nininona ho tenenin' zareo dia everiko fa tsara toerana Jean Claude miteny hoe zany nefa navoantsika tamin'ny taona 5:40 tsy nanana programa nge raha matola Lalaora Valomanana fa satria vadiny dada fotsiny izy a neny a dia nilatsaka dia nofidiana avy eo ny kaikaika ny vahoaka na Antananarivo satria potika tanteraka ny tanàna. Za te hiteny mandainga kosa ny miteny fa tamin'ny taona 5:40 nakaty ny tena nanomboka nampitehan'ity tanàna na Antananarivo ity tavolombelony zany ny tena malala andreo dosie samihafa rehetra tsy nanjary nandritra ny fitantana ny vadiny filoha teo aloha dia zany ny tena tiako hialana hoe tsy tokony averina intsony. Efa mila hitaraina sy mitalao mafy mihitsy ity ministra teo aloha ity rehefa niezaka nampatsiahy hoe inona loatra ny zavatra mba vita ny filoha Marc Ravalomanana tamin'ny fotoana nitondranaina Antananarivo tamin'ny alalan'ny vadiny Lalaora Valomanana tamina haben'ny tanàna azy satria araka ny voalazan'ny lalatiana Henriette Rakotondrazafy dia nanenina tongotra matanana ny vahoakana Antananarivo tamin'ny fotoana nahaben'ny tanànany ramatoa Lalaora Valomanana ka aminy dia tsy lôjika ny fidy olona avy amin'ny fianakaviana Ravalomanana. Tsy fanarenana ny tanàna no mibaiko a an'Andriamatoa Marc Ravalomanana. Nitondra inona ho an'nytanànana Antananarivo Andriamatoa Marc Ravalomanana tamin'izy nitondra tamin'ny alalan'ny vadiny. Za dia resy lahatra fa tsy tsara ho an'ny fitantanana ny tanànana Antananarivo ny fianakaviana Ravalomanana satria mbola ao amin'izy ireo foana ilay hoe amin'izy ireo a Andriamatoa Andry Rajoelina nanonga anazy teo amin'ny fitondrana tamin'ny taona 5:20 dia tsy maintsy manao valifaty politika foana zareo dia zay any efa nibaiko Andriamatoa Lalaora Valomanana Andriamatoa Marc Ravalomanana nahatonga azy nandefa ny vadiny. Lalaora Valomanana zany any olona tsy niomana hilatsaka ho fidiana tamin'ny fotoanandrony Tojo Ravalomanana nge candidat de substitution e rehefa tsy afaka ny dadany dia andao ndray ny zanany satria efa teo ny reniny ary zay ny mahatonga ny olona miteny azoko mihitsy ny olona miteny amin'izao fotoana izao festivele retsy dia tsy mba nisy olona hafa mihitsy a ao amin'ny tima ve dia tsy mba misy olona hafa mihitsiny a afaka nalatsaka fa tena tsy maintsy hoe ny zanany dadany ray ny reniny ohatra n'izany foana satria mbola ilay valifaty politika no mibaiko tsy tsara ho an'ity tanàna ity miara-mahitany antsika miara-miaina ny fahavoazana lehibe mahazo an'ity tanàna ity e fa nanenina tongotra matanana neny vahoakana Antanana isan'andro aho tamin'izany dia mandray tamin'izany fotoanaizany moa izaho mpanao gazety dia mandray ny vahoakana Antananarivo tonga mitaraina mifampijaliana ataony fitantanana tamin'izany fotoanaizany teo anelanelany 5:40 to ohatrany hoe lasa afera-mpianakaviana indray ilay izy no nyresaka valifaty politika raha araka ny fijeriny manokana. Maromaro ihany koa aloha no nitovijery tamin'izany tany amin'ny tambazotra tserasera sosialy ary no amafisin'ny lalatiana Henriette Rakotondrazafy tao amin'ity fandaharana data ty ihany koa ny mahakasika an'izany resaka izany satria araka ny nambarany dia ao anaty firaisankina aza misy tsy manaiky an'izany hoe tsy maintsy fianakaviana iray ihany no mahazo ny fahefana. Na firaisankina zany any hoe minoay ianao Jean Claude fa ohatrany hoe sanay ohatrany hoe Andriamatoa Marc Ravalomanana ny tena afeo ao anatin'ny firaisankina ny tiako Madagasikara raha ny eto Antananarivo dia minoay ianao fa misy any ao anatin'ny firaisankina tsy d'accord amin'ny hoe maninona moa tsy maintsy hoe ny reniny dia ny rainy dia ny zanany dia ohatran'izay ny tokony hilatsaka fa raha ny tokony ho izy ange tokony hoe maromaritra iraisana zay tapaka ny be sy ny maro ny tao anatiny fa io mahazavabe hoe nary zareo anatiny raha hitanao taratra ihany zany hoe misy tsy fifanarahana fa satria tsy mahafototra izay fananganana ilay alliance izay aty ampamaranana dia izao raha fitinina izany ny resaka nataony lalatiana Henriette Rakotondrazafy nandritra n'ity fandaharana data ty
Tenis teboka roa lehibe ny resahany mahakasika ny fifidianana ben'Antananarivo n'Antananarivo renivohitra. Ny voalohany dia tsy maniraka ny vahoaka n'Antananarivo renivohitra hifidy ny Tojo Ravalomanana mihitsy izy satria sary efa teo izany raha ny fomba fijeriny. Hita ho izy fa tsy misy programa fa te hanao valifaty politika fotsiny. Ary ny faharoa kosa dia matoky sy resy lahatra tanteraka amin'ny kandida vavitokana amin'ity firotsahana hovidiana ben'Antanana ity dia tsy iza moa fa i Arilala Ramanantsoa, i Lalatiana Henriette Rakotondrazafy ary ny vovonana misy azy ka anohana azy hatramin'ny farany. Dia izay sendray ny mahakasika an'ity video ity. Mankasitraka antsika rehetra ny anao hatramin'ny farany, azadino misabone sy manao j'aime ny video dia amin'ny manaraka indray.